Ny ray no fatomboakisa, ny angady no fiatomboan'ny asa, fa ny tanjona kosa dia atomboka amin'ny mikasa isika rehetra mba hitady izay mahasoa anapany mba 261 hitondra ny avy aty aminay. Raha toka mety hanampy anareo izany rehetrarehetra izany fikasantsika rehetra mba samy hitany tsara daholo samy hitany mety ao anatin'izany rehetrarehetra izany ndao ary iara ilalao aminay atao amin'ny 261 mba ahafahanareo misitraka ireo vola natokana ho an'ireo mpandresy. Mena ianareo aloha ny valiny 450 omaly asa lisina azo ny tao anatin'ny tao tao amin'ny 450 tamin'ny fitora ariva omaly sabotsy nahitantsika ny 20 33 47 48 535 niaraka tamin'ny ankoha dia ny 1 5 7 19 21 www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, samba taize. Samba taize. Mazu, samba cherry. Hey, samba taize. Samba taize. Mazu, samba cherry. Ho an'ny olona tsy mora kivy manko ry zareo zany atao hoe fandresena izany mbola ho azo tiny ndray andro any zay foana ny atao an-tsaina ho anareo zay mpilalao ny PMU raha mbola tsy nitotona atao aminao ny gros gain tamin'ity herinandro ity zay dia maromaro ny nahazo ny gros gain indrindra tamin'ny quinte 261 zay nankalaza ny herintaonany tamin'ny lakamisy lasa teo herintaona sady zany quinte 261 nanokafana azy ity masy malagasy ity ka ho anareo zay mbola tsy nahazo ary ho anareo indrindra ity programme rapide ity Paris 25 indray ny toerana hiazakazantsika hiadivana ny amboahan'ny Prix de Montignac eo ambony atelier mirefy sy 2 metatra aoka vy no ahitanareo ny fefy ary 4 isan'ny paindray anjara raha ny anatin'ny trano kalan dia réunion course 1 raha tsika amin'ny efatrora lasaka 10 minitra eto Madagascar. Fantatrareo ve ny base 14 Mathieu Mottier 8 Eric Raffin irinareo ve ny alalan'ny Belle Chance 6 Martins 4 Nicolas Bazir 10 Bijon reto kosa ny outsiders de groupe 1 Franck Nivard ary 9 Lagadec 9 fanatenana tanteraka ny 11 Adrien Blondin 12 Duval Dessin ary ny 13 Vanicot leo tsy maka an'zareo raha itongilana ihany dia aleo ny amin'ny 8 Eric Raffin 14 Mathieu Mottier ary ny 6 Martins. Allez, façon cœur en cœur à Wani 8 Eric Raffin. Ils ont quelqu'un qui est arani 4 ni 19 arfaran 14. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana koty mihoatra na mitovy amin'ny 1,20 taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Hey, samba taize. Samba taize. Mazu, samba cherry. Dia no topo maskeltsika ao France Ligue 1 ho anareo zay pakaviny baolina kitra lay brésiliana Juninho directeur sportif ny Olympique Lyonnais dia ametraka ny fialany rehefa vita ny fifanarahana izy ireo hita ihany koa fa tsy tena nafinaritra ny fiarahany noho izany dia hiala tao amin'ny Olympique Lyonnais asa raha izy fiovanjavatra taorinan'izay Sergio Ramos kosa ao amin'ny PSG dia efa miverina tanteraka amin'ny heriny rehefa miakatra
miakatra ny kanja. Andrasany beso maro tanteraka mihitsy ny vokatra tsara mba ho hitany satria izy anisany vodilarina pampiditra baolina betsaka indrindra Sergio Ramos fa ny avokoa zany ny mpanaraka ny PSG indrindra tamin'ny lalao ny fanatreany tamin'ny Nantes omaly asabotsy iny. Raha ikisaka kely koa sika any Angleterre any mavesatra dia mavesatra ny karamany Cristiano Ronaldo ary hita fa tena niakatra ny masse salariale en général raha toka resaka ny Manchester United. Ny vokatra nefa tsy tena mamiratra be manahoana noho izany kofina tanteraka indray Manchester United indrindra taorian'ny fanalana ny mpanazatra teo aloha iny. Ankoatr'izay Zlatan Ibrahimovic na dia efa lehibe ary izy efa nisondrotra dia nisondrotra ny taona efa mahery ny 70 ranamana fa mbola nanao prolongation fa zany hoe fanalavam-potoana indray tamin'ny fifanarahana tao amin'ny AC Milan dia sady mampiovana amin'ireo zandrikely izy no ihany koa mbola tsy mitsahatra ny mampidi baolina. Totorak'izay any anisany vaovao afaka omenanareo mikasika an'ireo mpilalao baolina kitra kalazareo maranantsika azy dia Paul Pogba izay mpilalao Manchester United ihany tapitra amin'ny volana jona manaraka io ny fifanarahany Manchester United maro dia maro efa mikôtikôty azy hatreto raha tsy teny afa-tsy ny Juventus sy Real de Madrid asa anahoana nga fa raha toka miandry amin'izany fotoana izany dia maimaim-poana tanteraka zany hoe tsy misy frais de transfert ho an'ny fifindrany Paul Pogba. Zay no vaovao ndao indray ary amantatra indray ny mpandresy amin'reto lalao anankiroa reto izay atotry ny bet 61 nareo toy ny mahazatra atao anatin'ity fandarina ity. Torino FC ifanatrika ny Udinese aleonay maka ny Torino FC tsy hainay nareo hoe iza. Hellas Verona kosa dia hiatrika ny Empoli FC mirona any amin'ny Hellas Verona any isika mianakavy. Raha ohatra ka miaraka miombona aminay ianareo amin'ireo dia raha toka maresy Hellas Verona sy Torino FC manana cote 3,24 isika. Raha tianareo mbola nampy tsy manina apio fa natao ilalovana ny tranokalatsika. L'autobet devanolotra mantsika ny multitirage comme 1,4/50. Fa inona zany? Fisariana maromaro Zany hoe hitombo bebe kokoa zany ny vitana. mazava ho azy indimy isan'andro ny fisariana amin'ny 20, amin'ny 1, amin'ny 3, amin'ny 5 ary amin'ny 7 hariva. Ny fisariana ny Combi Canal 5/35 kosa dia rahanao amin'ny 10 ora latsaka fefantolakandro. Afa ihany en bet 261. Tara marika efatra fotsiny dia efa manova ny fiainanao. L'autobet mihodina ny vitana. Bet 261. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Adintsika tanteraka tatoato fa misy zany atao hoe Powerball izany ilay loterie américaine mety azahoana miliara ho iaho dia isaky ny alahady isaky ny talata isaky ny alakamisy no misy an'ireo fisariana ireo ny lalao Powerball azadiny fa tsy niova ny vidiny tapakila 500 ariary monja ho an'ny ticket flash raha toka 500 ariary kosa ho an'ny ticket master dia alahady androany mazava ho azy zany misy ny Powerball ary ihany koa ny l'autobet izay totosaina ety amin'ny casino Fumaroli Antanarena dia ary araka amin'ny police de jeu zatsy izy dia hiara ijery indray raha toka mahavaky ny kagnatana nareo dia afaka miara-miraka aminareo izay. Voasarika tao amin'ny 450 ary dia ny 20, 28, 32, 21. Tao amin'ny 535 kosa ary dia ny 4, 16, 14, 8 ary ny 6. Tao amin'ny Powerball kosa ary dia ny 48, 59, 40, 69, 43. Vola menamena 19. Zay ary ny fotoana niarahantsika androany zay masaka azo natolotra raha toka sitraka reo dia misokatra malalaka ny tranokala ny bet 261 afaka ilalaovana efa misy tolotra maro dia maro tahaka ny cash out ny cash back misy ihany koa ny pronostika raha toka irinareo izany ao avokoa nahitanareo na ny virtual bet, video bet, ny sporty bet na ny loto bet efa ao anatin'ny tranokala avokoa izany rehetrarehetra izany. Manana connexion fotsiny dia téléphone Android dia afaka télécharger ihany koa ny application bet 261 zay ary fa dia mamerina ny firarisoa ho antsika mianakavy ho amin'ny rapitsindray filmoto.